La 4G Batelma vous présente Nivava. Le pack Gold incluant l'internet 4G en illimité, plus 35 chaînes TV à 189 milliards seulement, le box Wi-Fi et le décodeur sont offerts. Blue Line. Manolotra ho anao ny vaovao. Hojerena manokana mandritra ny fivoriana izay totosaina sy olombavambahoaka amin'ny 12 volana aogositra ho avy izao ny lalàna amin'ny fehny mpanohitra eto Madagasikara. Tanjona amin'izany tsy siny manjavozavo raha ny fanazavan'ny filohan'ny anteny miaram-pirenena. Efa mandeha avokoa ireo milina lehibe fisintoman-drano 5 eto Antananarivo izay nasiana fanavaozana hiatrehana ny fahavaratra ho avy izao. Ny eo anivon'ny APIPA manomboka izao no hitantana azy ireo. Nidina nijery ifotony izany ministry ny fanajariana an-tany ny toeram-pirenena ary ny asa vaventy Antoine. Plaque tournante ny fanondranana zava-mahadomely Madagasikara ankehitriny. Nisy io maraina io ny fahazahoan'ny fahatseranana fitaovana enti-miady amin'ny fanondranana zava-mahadomely izay. Ny tanterana ny alatsinainy lasa teo tao amin'ny commune Bonamary ny fambolena onko miisa 2 tapitrisa fototra. Famerenana ireo ala onko na mangrove efa potika hatrasain'ny tanjona tamin'izay. Maresaka iraisam-pirenena ny aton'ny fifampiresahana teo amin'ireo mpitondra sy mpitarika fihetsiketsehana ao Soudan nanomboka omaly tao reny nahafatesana olona 4 hafa indray tany toerana. La dédire avec Jamir. Salantra top classe top kvaf tona vavao eto amin'ny kultivika manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Nanabotsika ny vavao dia hojerena manokana mandritra ny fivoriana izay ho totosain'ny solombavambahoaka amin'ny 12 ny volana aogositra ho avy izao ny lalàna amin'ny fen'ny mpanohitra eto Madagasikara. Tanjona amin'izany tsy siny manjavozavo raha ny fanazavan'ny filohan'ny anteny miaram-pirenena Rarsona Andry. Ny andinin'ny faha-27 lampandrenana dia milaza fa ny filoha lefitra fa 7 any amin'ny anteny miaram-pirenena dia anjara ny mpanohitra ary tokony tantana vao mirery ihany koa izy. Ny niain'ny mpitondra teo aloha tsy naraina io voalazany lalampandrenana io. Enina dia ny HCCA tamin'izany fotoan'izany dia tsy nazava ny didy navoaka ny momba ny anjara toeran'ny mpanohitra tamin'izany fotoan'izany. Ialana amin'ny mety sy ny fanjavonjavona amin'ity lalàna amin'ny feny mpanohitra ity dia nanambara ny filohan'ny anteny miaram-pirenena Razanamaso Christine fa hojereny solombavambahoaka manokana ity lalàna ity amin'ny fivoriana manokana izy ireo hanomboka ny 12 volana aogositra ho avy izao. Ny lalàna rehetra moa dia azo anaovana ny atao hoe révision fa ny antony dia izay hoe hampirindra tsy hampisy lonilony tsy hampisy ohatra karazana hoe tsy mazava na manjavozavo ka izay mihitsy ny tena hijerenay revisena hijerena io lalàna mahakasika an'io opposition io satria tsy maintsy ferana tsara na le hoe endrika n'ilay isana sy tarika an'izany atao hoe fanohitra izany. Mbola jerena daholo izany na ny qualité hoe manahoana ny tokony hoendrikendriky ny mpanohitra na ny mpitarika na ny rafitra izay hipetraka ao jerena daholo hampisy hampirindra azy miaraka amin'ny solombavambahoaka mpanohitra ihany koa. Endriky ny fampiarana sy fantantesana ny demokrasia ihany koa hoy ny filohan'ny anteny miaram-pirenena ny fametrahana amin'ny toerany fanoherana ao amin'ny firenena iray. Fa ho tanterahana amin'ity taona ity ny fankalazana ny fahazato taona manirana n'izao tontolo izao sy ny fa-10 taona aty Afrika ny asa izay iarahana OIT na ny Organisation Internationale du Travail fankatoavana lalàna sy fifanarahana mifeny asa miisa 4 no nanaovan'ny filohan'ny Repoblika Malagasy fanekena tany Genève ho fampiarana izany. Nisy ny fitsidiana nataon'ny solitenan'ny OIT aty Afrika ny filohan'ny anteny miaram-pirenena fanampanazavana. Donc, ces 6 conventions, le président s'est aussi engagé. Nanaiky anao izay ho afany manoloany ireo fifanarahana enindreo ny filoha
ahatonga ny Madagasikara mametraka ny lalàna sy ny fampiarana azy. Amin'izay lafin'izay, nanaiky ny filoha fa ho hatsaraina ny fitantanana ny fifindramonina vokatry ny asa ao anatin'ny fanatontoloana amin'izao fotoana. Nanaiky ihany koa ny filoha fa hanatsara ny asa mendrika, ny fifanakalozana ara-tsosialy ao anatin'ny fitantanan-draram-panjakana. Izay voalaza ny fifanarahana fa 1.50 sy ny fa 4.50. Noho izany tonga nitsidika ny filohan'ny antenimera-pirenena ao, ahafahana mijery ny lalana sy ny fomba ahafahany OIT, manampy ny antenimera amin'ny fametrahany ireo fifanarahan'ireo, izay tsy maintsy hanomboka ny 12 Jona 2024. Pour la mise en œuvre de cette convention qui doit commencer le 11 juin 2020. Fa efa mandeha avokoa ireo milina lehibe fisintoman-drano 5 eto Antananarivo izay nasiana fanavaozana hiatrehana ny fahavaratra ho avy izao. Ny avy eo anivon'ny Apipa manomboka izao no hitantana azy ireo. Nidina anjery fotony izany ministry ny fanazarena ny tany, toeram-ponenana ary ny asa vaventy amin'ity androany ity. Miantarandriana. Efa afaka miasa avokoa ankehitriny ireo milina lehibe fisintoman-drano 5 eto Antananarivo no havaozana tao anatin'ny volana vitsy. Isan'izany eto Ambodimita 67 hectares anaty azo isotry, Ampefiloha Ambodiny Sotry. Nidina anjery fotony ireo toerana misy milina ireo ny ministry ny fanazarena ny tany, toeram-ponenana ary ny asa vaventy androany. Nandritra izany no nanamarany fa mbola misy ireo fepetra ho raisina entiny hatrehana ny fotoam-pahavaratra. Dinana ihany koa nijerena ny hoe inona ny tokony fepetra tokony raisina dia n'izao satria betsaka ireo asa lalana atao manerana Antananarivo, sao dia misy fiantraikany amin'ny mety fiakaran'ny rano amin'ny avorana. Dia hita teo fa misy fepetra tsy maintsy ho raisina. Izao no misy mpifaritra tsy maintsy najanona ny fanotorana tany. Ohatra zao iny Ambohimangakely rehetrarehetra iny efa mitsahatra ny fanotorana tany amin'iny namoana pitopiton-drano. Dia nale teo iny koa iny Andotapenaka midina iny efa najanona. Izany hoe rehefa misy lalana atao dia tokony hajanona aloha ny fanotorana tany, andinian'ny teknisianina rehetrarehetra hoe inona no foto-drafitrasa tokony atao mba tsy ny fianovana an'ireny lalana ireny lasa olana indray amin'ny fikorinan'ny rano. Nadia tsara ho fantatritsika fa eto Antananarivo tsy maintsy manana réservoir tsika 15 millions de mètres cubes. Raha vao tsy mahita toerana asian'izay 15 millions de mètres cubes zay tsika dia difitry ny rano Antananarivo. Donc mbola misy zany foto-drafitrasa hafa tsy maintsy ho atao, karazana bassin tampon ohatra ireny Maremasay ireny. Zany efa voapetraka rehefa voadinika tamin'ilay tetikasa tatao vao hitantsika teo ireny, mivoaka amin'iny ny drafitra fanajariana tanànana Antananarivo, dia ilay fepetra raisinao anatin'iny zany hoe izahanao atao koa anatin'izay tetikasa manarak'izay. Araka izany entina hisorohana ny mety ho fiakaran-drano sy andaminana ny fivariana ny rano eto Andrenivohitra no tanjona amin'ireo fepetra noraisina sy ny fijerena ny asa vita izao. Anatin'ny fanatsarana io, nanapa-kevitra ihany koa ny teo anivon'ny ministera fa ny Apipa no hitantana ireo station de pompage 10 ireo. Fandraisana amin'ny fomba ofisialy ny asa izay hitanareo pelle anti-refoulement sy ny pompe rehetrarehetra natao tao anatin'ny tetikasa PIA. Dia ny Apipa no miandraikitra ny fampidonana azy manomboka izao. Ny antony moa ny pompe rehetrarehetra hitantsika raha teny Ambodimita na ny hafa ireny efa ny Apipa no nikarakaran'izay hatramin'ny voalohany. Dia namen'ny fanjakana ny Apipa ihany koa ny fitantanana an'ireo pompe rehetrarehetra eo mba ho afaka mihodina tsara izy ireo satria matetika misy foana ny olana ny hoe tsy voalohany jirama, tsy voalohany karama mampiasa sy ny rehetrarehetra dia tsy mihodina tony fitaovany tony. Dia izay ny fanapa-kevitra ny fanjakana hoe ho tantan'ny Apipa manokana satria manana teti-bola ary vomana amin'izany zareo ary izay ahafahany mampihodina azy atsaka ny sain-davany. Ankoatra izay amin'izao fotoana izao efa mijery ny dingana manaraka ny eo anivon'ny ministera. Isan'izany ny fidirana amin'ny dingana faharoa ny tetikasa PIA. Anatin'izay ny fanamafisana sy fanatsarana foto-drafitrasa manoloana ny fitantanana ny fikorinan'ny rano eto Antananarivo. Mila midina dia fotona ohatr'izao mahafantatra tsara ny hoe inona ny tokony atao manaraka fa tsy vitany ambony latabatra zany
hoe inona no toerana tetika asa zany. Tetika asa zavatra ilaina mivantana aty amin'ny toerana no avadika tetika asa. Zany ohatra ny finavinany hoe tokony ty rano maloto ty amin'izao fotoana izao dia avaritsika makany Ethiopia rehefa feno eto Antananarivo. Ny dingana manaraka zany tsy tokony ho avarina any Ethiopia intsony ireo fa tokony ny station d'épuration izay isan'ny dinana tany eo nijerena hoe aiza ho aiza ny fivoahan'ny rano iny amin'ny dingana faharoa zao no mba hisy station d'épuration amin'izay anadiovana ny rano maloto n'Antananarivo alohan'ny ivarinany any Ethiopia. Ny PIAA ny programme intégré d'assainissement d'Antananarivo kosa ny mamatsy vola tamin'ny fanavaozana natao. Fa afaka madiodio tamin'ny rahataratasy-mbola tsy misy petraboly mbola rajona raha nididy navoaka ny pôle anti-corruption. Mbola misy anefa ireo raharaha maro ny ampangana azy ka naverina eny amin'ny fonjabe ny Tsiafa izy. Henri Florio. Efa 5 volana izao no nitazomana mponjavonjy maika ny mbola rajona. Omaly no niakatra fitsarana voalohany mbola rajona. Mpandraraha akaiky ny filoha teo aloha Hery Rajaonarimampianina. Naharitra ora maromaro ny fitsarana voalohany ny mbola rajona omaly. Afaka madiodio malona ny vesatra izay niampangana azy amin'ny taratasy-mbola tsy misy antoka izy. Ankoatra izay, mbola maro ihany koa ireo raharaha iampangana azy. Anisan'izany ny fanaovana osika amin'ny fadin-tseranana sy ny fanaovana famotsim-bola izay mbola hitanana azy eny amin'ny fonjany Tsiafa amin'izao fotoana izao. Ho an'ireo mpahelalàna naovana fanadidina, tsy tokony hisy fitanilana tahaka ny zava-nisy omaly ny fitsarana eto amintsika. Na HVM izy, na TIM izy, na TGV izy, ampitovy izy daholy satria za tsy tena hoe samy malagasy fa olombelona daholo. Izay olombelona mipetraka amin'ny tany sy ny firenena izay dia tokony ampitovizina eo masony lalàna ary tsy misy atao hoe ambony lalàna. Ka noho izany raha ohatra ka diso ilay mbola rajona sazio izy. Mbola voatazana eny amin'ny fonjany Tsiafa araka izany ity mpandraraha akaiky ny filoha teo aloha Hery Rajaonarimampianina ity. Hoentina aminao eto amin'ny fampilalama avao ny Kolo TV FM ihany ny toy n'ity raharaha ity. Fa nahazo mari-pakasitrahana androany ireo mpitatam-bola kominaly miisa 20 eto Analamanga nahavita fiofanana tao anatin'ny tetikasa Prodeside tanjona ny ampitomboana ny faiza-manaon'izy ireo. Yves Richard. Mbola tsy ampy ny faiza-manaon'ireo tompon'andraikitra sy mpitantam-bola ny ivon'ny komuna maro manerana amin'ny Madagasikara. Miandalana ny ezaka hanatsarana ka mpitatam-bola kominaly miisa 20 eto Analamanga no nahavita fiofanana tao anatin'ny tetikasa ny iarahan'ny Prodeside sy ny ministera ny ady-tany ary ny fitsinjaram-pahefana. Hanatsara amin'ny apahan'ny fitantanana ny komuna zany, indrindra ho an'ireo faritra ambanivohitra. Dia le androany ity zany mahakasika an'le fahaiza-manao an'ireo le teknisianina eny anivon'ny komuna. Tsy izay akory ny amahany olana eny amin'ny komuna fa manampy izay amin'ny famahana an'le olana satria ireo le mpiasa eny anivon'ny komuna ireo indrindra eny amin'ny komuna ambanivohitra tsy tena nanaraka hoe formation spécifique ohatran'ny hoe nianatra tany amin'ny ENAM fa ny akabeazany dia efa teny am-perinasa teny izy sady mianatra an'le asa. Dia izay le expérience an'izay zany no ohatran'ny hoe nomena asina ny valorisena dia nampiana dia natevenina dia tonga amin'izao fanomezana anazy certificat zao. Mitaky fiaraha-miasa amin'ny vahoaka eny fotony ihany koa ny fanatsarana ny sehatry ny fitantanam-bola ny komuna. Isy ambonin'izay ny fanaovana ny lecture simplifiée ny teti-bola ampiasaina ka andrasana tatitra amin'ny vahoaka sy fandrafetana ny tety andro amin'ny tanany asa fampandrosoana. Fa plaque tournante ny fanondranana zava-mahadomely Madagasikara ankehitriny. Nisy io maraina io ny fahazahoan'ny fatiseranana fitaovana enti-miady amin'izay fanondranana zava-mahadomely izay. Michela Ranarzo. Tao anatin'ny enim-bolana voalohany taona 2024 mbola betsaka ireo zava-mahadomelina sarona na nandalo teny amin'ny seranam-piaramanidina malagasy. Hatreto mbola ho voasokajy ho firenena andalovana na ihany koa isiny fifanakalozana nivarotra ireo zava-mahadomelina na ny antsoina hoe plaque tournante i Madagasikara. Iska malala ny Madagasikara ny isany pays plaque tournante na drogue amin'izao. Ny drogue dure mihitsy ny resana io. Misy le tratra reny il y a 2 semaines passées ngamba tao amin'ny aéroport Nivato et il y a un mois na 2 mois passé koa tany Tamatave de 46 kg na héroïne reny. Reny ny tratra fa
mety misy tratra koa anatin'le satria mampilaky tournant Madagasikara zay mandeha foana ny opération mpanao trafic dia raha tsika malala fa be dia be ny aéroport international eto Madagasikara tsy ato ivato ihany fa tao amin'ny aéroport Sainte-Marie, ny Fort Dauphin, ny Diego, misy vol international rehetrarehetra dia exposé amina risque na trafic. Dia reny zany mila fitaovana ohatran'ireo dôly fa noho ny falafosan'ny fitaovana dia amin'izao aloha zany sorana zareo foana mampindrana fa tsy maintsy hojerena hoe ahoana fomba ny fahazahoana ny fitaovana ireo mba ho fananany fahatseranana dia ampiasaina amin'ny aéroport. Amin'ny ankapobeny ankoatra ny alika izay ampiasaina hitsirina ny mety ho fisian'ny zava-mahadomelina amin'ny entan'ny mpandeha iray. Miankina betsaka amin'ny fitaovana ampiasaina ny fahafahana mitsirika izany. Il est possible de développer une économie dynamique. Azo atao ny mampivoatra ny toe-karen'i Madagasikara amin'ny alalan'ny fanatsarana ny fitsirihana atao. Efa natokana ho amin'ny fitsirihana ireo izay tsy mety amin'ny resaka varitra iraisan'ny pirenena. Ny scanner rayon X vetivety kokoa ny fitsirihana rehefa manana fitaovana. Économique, culturel et sécuritaire. Hatreto raha ny fanadiadina natao vitsy ary tsy mbola mahasahana ny filana amin'ny ankapobeny ny fitaovana ampiasain'ny fahatseranana amin'izay fitsirihana rehetra tokony atao. Io maraina io vokatry ny fiaraha-miasa eo amin'ny mpamatsy fitaovana iray sy ny governemanta malagasy amin'ny alalan'ny fahatseranana malagasy, fitaovana fitsirihana zava-mahadomelina sy fitsirihana zavatra ahina hipoaka miisa 2 no ampindramina ny fahatseranana ao anatin'ny 3 volana. Fa mahaliana ireo mpizahatany tonga eto Madagasikara amin'izao fotoana izao fitsidiana ireo camion ho an'ny parc Akarafantsika manokana mitazona laharana faharoa amin'ireo circuit miisa 8 misy any an-toerana ny camion Gaëtan Andriatsinavo. Ankoatra ny fitsidiana ireo biby sy zava-mananaina isan-karazany eto Madagasikara, isan'ny mahaliana ireo mpizahatany ihany koa amin'izao fotoana ny fitsidiana ireo camion. Ho an'ny parc Akarafantsika manokana mitazona ny laharana faharoa amin'ireo circuit misy 9 ao an-toerana ny fitsidiana ny camion. Tena mampiavaka an'ity camion ity moa zany na hoe ty lavaka ity dia ny fahitana an'ilay atao hoe cheminée de feu izay mbola ho azavan'ny guide rehefa midina any ambany tsika dia le endrika izao efa hitantsika maso zao. Raha ny eto Akarafantsika dia manana circuit maromaro izay eto miisa 9. Ny fitambaran'izay circuit izay dia 420 kilometatra raha hoe diavina tongotra zany. Ny circuit tena be mpitsidika dia ny voalohany ilay atao hoe circuit Kokereli dia manaraka azy ity circuit camion ity. Dia ny fahatelo ilay ao amin'ny hoe lac Ravelbe azo atao dia tongotra manodidina ilay izy dia azo ihany koa tsidiana miaraka amin'le sambo kely iny. Ny isan'ny mpitsidika nitsidika ny parc national tamin'ny taona 2024 dia miisa 141 426 visiteurs. Ny malagasy dia 70 isan-jato amin'izay mpitsidika izay. Dia ny tamin'ity taona ity raha hoe avy any amin'ny volana janoary ka hatramin'izao volana jolay diavintsika izao dia 3117 visiteurs. Raha hoe ataony fampitahana kely zany hoe ilay tamin'ny taona lasa sy ny amin'izao fotoana zao dia somary nidina 470 isan-jato ny mpitsidika. Ny antony moa zany dia ny resaka tsy fandriam-pahalemana malaza be teto Madagasikara tamin'ny faraparan'ny taona 2024 iny. Dia taratara ihany koa ny haute saison tamin'ity taona ity ho anay teto Akarafantsika zany. Isan'ny mampiavaka ny eto Akarafantsika ary mahaliana ireo mpitsidika araka izany ny fisian'ny ity camion ity sy ny fisian'ny ireo cheminée de feu ao anatiny. Ny taona 2024 natratra 720 sy ray alina ny mpitsidika ny parc ka manodidina 900 amin'ireo ny teratany malagasy. Midika izany fa mbola vitsy ireo teratany malagasy liana amin'ny fitsidiana ireo valan-javaboary. Lafim-baovao hafa kosa indray dia mitaky ny fandraisana andraikitry ny olom-pirenena ny fametrahana fanjakana tsara tatana isian'ny fampandrosoana eto Madagasikara. Isan'ny paikady amin'izany famerenana ny andro maso-paritra ao anatin'ny tetikasa promotion dans la bonne gouvernance. Fanadidina. Tsy afa-misaraka amin'ny fametrahana ny fanjakana tsara tantana hitondrana ny tena fampandrosoana eto Madagasikara ny fampandraisana andraikitra ny olom-pirenena anivon'ny fiarahamonina. Io ny songadina nandritra ny fanombohana ny tetikasa PBG
na ny promotion de la bonne gouvernance iarahana amin'ny CDA. Isan'ny paikady anatsarany ny famerenana ny andromasim-paritra izay kendrena akasika ponina 7,703 avy amin'ny tokantrano miisa 1,3 ho an'ny fokotany Anosibe Ouest 2. Dia ireo no menay fahalalana. Dia rehefa azony ilay fahalalana dia izy indray avy eo no mandeha mampita manabe ny olom-pirenena mitovy aminy. Ohatra ny karazana modely kely izy zany ao amin'ny fiarahamonina misy azy. Dia izay fahalalana azo izay ho ampitainy amin'ny olona hafa ahafahany mitondra fampandrosoana. Ohatra raisitsika amin'izay, ohatra ny fanairana na ny interpellation, ohatra ny tompona andraikitra any amin'ny commune na ny fokotany. Izay indrindra no tena tanjona ihany koa ho an'ny olom-pirenena tsirairay avy mba tsy hiaina amin'ny fiainany fotsiny fa ahay handray anjara amin'ny fiainana ao anatin'ilay fokotany, ao anatin'ilay Madagasikara izay iraisana. Paikady naroso ihany koa ny fanamafisana ny sehatra ifanankaloza-kevitra na ny espace de concertation anivon'ny fiarahamonina izay mifanaraka amin'ny fitsinjaram-pahefana voizina ankehitriny. Androany no totosa tetsy amin'ny boriboritany faefatra andinika andatabatra boribory, teo amin'ny distrikana ny Tananarivo faefatra ny solitenany boriboritany, ny CDA sy ny sefokotany Anosibe Ouest 2 ampirindra ny tetikasa PBG. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aoriana izay ny atantsika mahakasika ny fandaharana sesame. Eo ihany koa ny tohin'ny raharaha ny olana tsena ny Anosibe. Rehefa avy eo ary. Je suis bien, mon argent est sécurisé. Je suis libre, tout mon argent est disponible immédiatement. Je gère mes comptes 24 heures sur 24, 7 jours sur 7. Je savoure la simplicité. Je profite de tout faire avec mon téléphone. J'ai du temps en plus pour les miens. J'adore chaque instant. Je suis gagnant sur tous les plans. Mvoul to Bank, Bank to Mvoul. Tout mon argent disponible à tout moment, gratuitement, où que je sois, pour toutes mes actions. Rendez-vous vite dans votre agence BNI et BOA Madagascar. Mvoul, simple, immédiat, sécurisé. Alors, quoi de neuf, mon enfant? Rafael Nadal a encore gagné. Il fait 41 degrés à Paris et 12 degrés en tir à Oh, Tu sais que les chiens peuvent détecter si tu as le paludisme en reniflant tes chaussettes. Mais comment tu sais tout ça? J'ai vu qu'on a Blue Line à la maison. Blue Line, c'est trop cool. Avec le pack Gold incluant l'internet 4G en illimité, plus 35 chaînes TV à 189 000 arrières seulement, le box Wi-Fi et le décodeur sont offerts. Et en ce moment, gagnez jusqu'à 5 Go de bonus, valable 24 heures sur 24 pendant 30 jours pour les offres prépayées internet. Blue Line. Votre bébé commence à marcher. Vous avez choisi les chaussures les plus confortables. Vous avez prêté attention aux petits détails. Eh bien, avez-vous choisi la bonne couche pour que votre bébé puisse faire ses premiers pas correctement? Grâce à ses caractéristiques extra flexibles sur 3 dimensions, Molfix conserve sa forme, absorbe le liquide et offre une totale liberté de mouvement au bébé. Nos recherches ont prouvé que les bébés font correctement leurs premiers pas avec Molfix, que nous recommandons à toutes les mamans. Fais correctement tes premiers pas avec Molfix, petit explorateur. Nous sommes avec toi. Booster X Cola, le nouveau cocktail intense. Inside that house has died. My sister is dead. Why? What do you want?
Very eto amin'ny fampahalalam-baovao isika. Fampianatra 970 avy amin'ny fianakaviana sahirana manerana ny Madagasikara no iantoana maimaim-poana anatin'ny fandaharana Sesame. Mpianatra 970 hatramin'ny 120 taona manana mari-pahaizana baccalauréat no voakasiky ny fanohanana Yves Richard. Mpianatra 970 avy amin'ny fianakaviana marefo ara-pivelomana manerana amin'ny Madagasikara no azo fiantohana maimaim-poana anatin'ny fandaharan'asa Sesame na soutien aux études supérieures et accès à un métier porteur à Madagascar. Tanjona ny ampiana azy ireo amin'ny famitana ny fianarana ambony sy hidirana eo amin'ny sehatry ny asa ka isan'ny teti-bola manokana isaky ny mpianatra. Ny budget ho an'ny mpianatra iray eo amin'ny 1 200 000 € par an. Dia ny accompagnement programme Sesame dia mandritra ny 3 taona, zany hoe année préparatoire anankiray sy 3 années en établissement supérieur. Natokana ho an'ny mpianatra anatin'ny salan-taona 970 hatramin'ny 12 taona manana ny mari-pahaizana baccalauréat na ireo akizany mandritra ny taom-pianarana hitsahana no hisitraka ny fanohanana. Ankoatra ny sivana hitsongaina azy ireo, misy ambonin'izay ny fanomanana omena anatrarana ny tanjona. Mandritra n'izay folo volan'izay ilay ataona hoe L0 na hoe année préparatoire anomanana ny mpianatra hidirana amin'ny université, misy parcours de développement personnel BDB anomanana anazy satria olona marobe avy any amin'ny faritra ny tonga aty samy manana ny culture, samy manana ny fomba fiainana nefa hiara iaina dia fampianarana sady mahay miara-miaina ary koa ampianarana natao hoe autonomie satria rehefa any amin'ny université izy omena autonomie tanteraka migérer ny budget, migérer ny écolage izy no migérer an'izay. Toy ny fandaharan'asa CRS ny Sesame maka mpianatra manodidina ny 700 no nisitraka izany hatramin'ny fotoam-piasany ny taona 312 hifantoka betsaka amin'ny fanomezana torolalana ny mpianatra malagasy sy ny fampafantarana ny fandaharan'asa arak'izany ny varavarana misokatra ho tanterahany eny amin'ny UCM Ambaritoroka ny sabotsy izao izay andraisan'ireo sekoly ambony maro anjara. Fanotanterahana ny alatsinainy teo tao amin'ny commune Bonamary ny fambolena onko misa ray tapitrisa fototra famerenana ireo ala onkona mangrove efa potika hatrizay no mitanjona tamin'izany Gaëtan Andriatsilava. Mangrove na onko iray tapitrisa fototra amina velaran-tany 200 hektara no nambolena tao amin'ny commune Bonamary ny alatsinainy lasa teo ka olona mihoatra ny 2,000 no nandray anjara tamin'izany. Onko iray tapitrisa fototra tamina velaran-tany 200 hektara ihany koa no nambolena tao Morombe, faritra Atsimo andrefana, ary 9 hetsy fototra no tao amin'ny faritra Diana androany, izany hoe mangrove 9 hetsy sy 2 tapitrisa fototra no nivolena tao anatin'ny 3 andro. Isan'ireo zava-maniry manome carbone ny onko, ka ny carbone no manampy amin'ny fiarovana ny costojaune. Na eo aza nefa ny fahafantarana fa mitondra voka-tsoa eo amin'ny fampandrosoana maharitra ny ala onko, mitohy hatrany ny fanimbana io ala io, tapana ny hazo, anamboarana fefy, atao kitay, atao saribao sy ny maro hafa. Misy findramonana be dia be ty aminay indrindra avy any faritra Atsimo tonga aty dia mivelona amin'io mivelona amin'ny ty sisiny ty. Ka izy ireny zany heverinay dia fanomezana asa izy ireny mba ialana amin'ny fampiteny ala no tena zay zany heverinay vahaolana voalohany. Fa raha nasazy foana nasazy tsy vahaolana fa famerenana azy kelikely ny fampianarana sy ny famerenana ary fanomezana asa no heverinay vahaolana ato anatin'izany. Zany ny mpiara-ombona antoko anay ohatra ny pazika ny ZZ dia nanome masomboly, nanome ny fitaovana rehetra ahafahan'le mpamboly mba ahafahany velona mba ialana amin'ny resaka fampiteny ala. Dia ny VOI koa moa zany miaro ny ala araka an'izay tratrany satria misy dina isan-karazany, dina miboeny miray moa zany miatra eto anatin'ny commune Bonamary, tena miatra amin'ity mangrove teto zany. Miaro ny sisy tany tsy ho kao ny ranomasina, toerana fiveloman'ireo hazan-drano sy ny drakaka, ny onko ka tsy tokony hisy intsony ny fanimbana azy. Le vahoaka mitsy mitezana aloha inona moa ny antony ambolenany izao azavaina amin'ireny ary zay zao nafinaritra anay hitan'le mpianatra lehibe teo dia tokony azavaina mihitsy zany hoe inona ny voka-tsoa ary inona ny voka-dratsy. Fa zay zany amin'izao matoky sy mino fa misy ny fanomezan-tanana ho an'ny mpitondra rehetrarehetra indrindra miaraka amin'ny vahoaka ny fampandrosoana amin'ny Madagasikara. Antony iray lehibe ambolena ny onko ny famerenana ireo ala onko efa potika sy rava hatrizay. Eo ihany koa ny fitomboan'ny tahan'ireo mponina mivelona amin'ny jona. Talohan'ny taona 420 tsy nisy afa-tsy ny 30 na ny 700 mponina no mivelona tamin'ny jona tamin'ny faritry Mahajanga. Ankehitriny tafiakatra hatrany amin'ny 700 izany raha ny fanadihadiana natao. Manoloana izany ampiarina ny lalàna
ahafana mifehy ny fitrandrahana tsy nazona alalana. Ho ampiarina ny lalàna itsika zany tsy hoe anao hoe tsy azo tapahana tanteraka fa ho avelantsika fa ho jerevana manokana ny ataontsika hoe elagaziny ny fanapahana ny ratsany fa tsy tapahana zany ny fotondriala ongo satria ny olona mba parapatonga le solution zay efa natongotsika teto mahajanga ny fividianana ny fahafahana mividy ny gaz zany antsinjarany a dia ho aparitatsika zany a ary alohan'ny mandrapahavitatsika mametraka zany rafitra zany a dia mbola ekentsika zany a manao elagazy moa zany no manala ny sapany zany a fa tsy manapaka ny lalao mba ahafahan'ny olona mahandro sakafo na mampiasa azo zany. Tanjon'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana maharitra ny ahafahana mivelona amin'ireo alaonko izay novoleny sy ahafahana ihany koa mampivoatra ny fiainan'ny tsirairay avy. Tsy hisy ny fampandrosoana maharitra izay mitindro ny taranaka ny aoriana raha tsy misy ny fiarovana ny tontolo iainana. Fanahaton'ny prefektura Antananarivo ny fanorenana ataon'ny commune ao amin'ny parking tsena Anosibe manome 27 ora ny commune ireo mpivarotra andravana ireo fanorenana efa nisy ahafana mamerina amin'ny laon'ny parking ary mangataka anaovana fanadadiana lalina amin'ny mety ofisiny kolikoly izy ireo. Kahiton Andriatsilavotra. Miamafy hatrany ny toetra raha eny amin'ny tsena Anosibe manoloana ny tsy faneken'ireo mpivarotra ny fanorenana tsena nataon'ny commune ao anatin'ny parking. Taoriny ny fidinan'ny prefektura Antananarivo nijery akaiky ny zava-nisy teny an-toerana omaly natsahatra avy hatrany ny fanorenana. Androany mangataka ny mpitondra fanjakana anaovana fanadihadiana lalina amin'ny mety ofisiny trangana kolikoly amin'izao tranga izao ireo mpivarotra. Tsy zay tompoko no mangataka na mahazo an'ireo tsenireo satria ampahafantarana anareo afaka manao investigation anareo fa miavosa ny taratasy fangatahana tsena ao fa tsy reny ny mahazo ny tsena. Ary tamin'ny fotoana fahazahoana ny tsena rehefa vita ny tsena dia tamin'ny fotoanandro antsapaka tompoko no azahoan'ny olona ny tsena ato amin'ny tsena Anosibe fa tsy manaraka an'izany ao fa resa-bola antapitra isam-polo ny tapitra isa-maro no mitoriana ao anatin'io manontany teny zay. Ary eto ny tomanay anainganay ny IGE inspection générale de l'État sy ny Bianco ary ny PAC pôle anticorruption fa misy kolikoly ao anatin'io zavatra io tompoko sokafo ny fanadihadiana fa misy zavatra maro. Ary ambonin'izay reo fahazahoana arena tsy andrarina zay fantatra efa voaingana teo no nivoaka ny lalàna fampiarana amin'izay. Angatahana isokatra ny fanadihadiana tompoko amin'ireo tompona andraikitra manomboka eto amin'ny tsena sy ny tanàna Antananarivo fa misy zavatra tsy mazava ao. Mangataka ihany koa izy ireo ny amerenana amin'ny laon'ny parking ahafahan'ny fiara manao ny asany sy mifamezivezy. 27 ora nanomboka omaly araka izany no nomena izy ireo ny commune andro tanana ny fanorenana efa natao. Ny commune izay voatonona matetika amin'ity fanorenana tsy ara-dalàna ity. Miandra pitoniny zay satria mbola tsy feno 27 ora nomenay amin'ny commune zany satria mbola rapitra zay fepitony dia rehefa vita zay fepitony zay dia minisy matoky zay fa olokendry izy tokony verina zany izy ary tokony averina parking io ary ny ataonay moa zany dia menay andreo tompona andraikitra manam-pahefana squadiny fitarainana rehetra mahakasika ny zava-misy ary zao ny pirofo hoe tena ny mpivarotra ny tsy manaiky ary tsy matahotra zay satria ny antony jereo ny conférence de presse ataonay ato anaty tsena. Herinandro zay raha tsy ahifina no niakaran'ny maripànan'ireo mpivarotra tsy manaiky intsony ny tsindry fanaon'ny commune amin'izy ireo. Dingana maro no ny lalovana ho fanoherana hatramin'ny farany ny fanorenana ho tombotsoany ny besin'ny maro. Isan'izany ny fanangonantsoniana ataon'ireo mpivarotra Anarivony ny fangatahana fionana tamin'ny tompon'andraikitry ny commune Antananarivo renivohitra izay tsy nazona valiny raha ny tatitra nataon'izy ireo. Mahakasika ny toetry ny andro kosa indray dia hiakatra ny maripana eto Antananarivo sy ny manodidina manomboka rampitso alakamisy fiakarana izay vinavinaina ho 12 ka hatramin'ny 15 degré Celsius ny ambany indrindra ary 20 ka hatramin'ny 20 degré Celsius kosa ny ambony indrindra. Fanadinena. Namirifiry ny atsika nandritra ny 2 andro teto Antananarivo sy ny manodidina. Atsika izay narana erika manify fokany nahazo vanina ny gripa sy ny kohaka ireo aretina ireo zay tena mora mifindra raha ny filazany ny mpitsabo. Ny aretina tena hita be dia be amin'izao zany ny ankizikely dia ny kohaka, dia gripa,
mipetraka eo zany izy dia mikohaka samby eo ihany izy dia le mikohaka ohatra dia fanakaiky eo ohatra izay ny eo aloha tratra mikohaka ny avato ariana ny gripa mievina tonga dia virus be reto amintsika koa moa rehetrarehetra ihany zany rehefa mandeha ny amin'ny arabe ny olona tonga dia mandrewaka dia tonga dia aparitaka any amin'ny arabe na ohatra hoe mievina dia tsy mba manampina vava na manampina sandry fa tonga dia mievina fotsiny dia tonga dia tratra ny virus daholo ny olona rehetrarehetra any amin'ny arabe. Etsy ankilany nanambarany eo anivony sampana mpamatatra ny toetrandro na ny meteo fa araka ny vinavina dia hifarana androany ny rotsakorana madinika ary hiakatra ny maripana manomboka ny andro ny rapitso. Raha momba ny toetrandrotsika eto Antananarivo zany raha hoe maly fakimaly tsika nandaondaona nandrifindrifotra dia nisy arana entika indraindray dia vinavinaina manomboka rapitso zany fa ny mirona sy masoandro na isisy masoandro anay zany raha misy fisavala zany tsika manomboka rapitso dia vinavinaina isika karankely koa zany maripana raha manomboka rapitso hatrany amin'ny farany herinandro 12 ka hatramin'ny 15 degré celsius ny maripana ambany dia ny maripana ambony 20 mety tafakatra hatrany amin'ny 20 degré celsius. Na izany aza mbola ifandimbo ny rahona sy ny masoandro hatramin'ny ity farany herinandro ity raha ny eto Antananarivo manokana ary mbola miaina ao anatin'ny vanim-potoana rinina isika hoetrandro ry zareo avy eo amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro. Tontolon'ny fanatanjahantena dia androany no niakatra kianja voalohan'ny bare vehivavy ao anatin'ny fifanana Kosafa Cup 7-12 lavon'ny ekipan'ny Malawi tamin'isa roa no ohatra isika tamin'izany. Henri Florian. Isan'ireo firenena mandray anjara ao anatin'ny fiadinan'ny Kosafa Cup 7-12 izay ahitana firenena 12 isika malagasy ao anatin'ny vondrona ano misy an'i Madagasikara miaraka amin'ny Afrika Atsimo, Malawi ary Comore. Androany no niakatra kianja voalohany ny ekipa malagasy niona tamin'ny ekipan'ny Malawi tao amin'ny kianjan'ny Port Elizabeth. Lavon'ny Malawi tamin'ny isa roa tsy misy isika malagasy tamin'ity lalao voalohany ity. Na izany aza voaositra ho mpilalao mendrika tamin'ity lalao ity Mamlalena Priska kapiteny ny ekipa malagasy. Amin'ny faharoa aogositra izao indray isika no iona amin'ireo zareo Komoriana ary ny fahadimy aogositra izao hamarina ny lalao ny fiaonan'ny ekipa malagasy amin'ireo zareo mpampiatrano izay efa nandrombaka ny Kozafa indimy tamin'ny lalao famaranana natrehany. Maresaka iraisam-pirenena dia niato ny fifampiresahana teo amin'ireo mpitondra sy mpitarika fihetsiketsehana ao Sudan nanomboka omaly tao aorianany nahafatesana olona enina hafa indray tany amin'ny toerana. Fanadina amin'ny sany France 24. Namoaka fanambarana fampiatona ny fampianarana ireo manam-pahefana Sudanais manomboka androany alarobia mandra-pisiany baiko vaovao. Fanambarana manoloana ny trangana fatesana mpanao fihetsiketsehana misa enina izay mpianatra eny amin'ny lycée ny 5 amin'ireo. Maty nisy namony tamin'ny alatsinainy teo nandritra ny fifamoriana ny seho tany amin'ny renivohim-paritany. Ny hato ihany koa manoloana izany ny fifampiresahana eo amin'ireo mpitondra ao Sudan sy ny mpitarika fihetsiketsehana manoloana io trangana fahafatesana izay nahazo ny naman'ireo mpitaritolona ireo. Fifampiresahana izay ahafahana mamarana sy mametraka marimaritra iraisana ho amin'ny fizaram-pitantanana. Efa nivohitra tao anatin'izany marimaritra iraisana izany hatreto ny fijoroan'ny Conseil souverain izay ahitana miaramila 10 ary sivily miisa 4 andrafitra ny tetezamita mandritra ny 3 taona faharetany. Manoloana ny toe-java misy hatrany nanambarany lehibe ny filakevitry ny miaramila fa tsy azo ekena ary tsy maintsy ho voasazy araky ny lalàna ireo tompon'antoka tamin'izao famonoana sivily izao. Dia izay namarina vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany mandrosoa sy nadolo tompoko. Le journal vous a été présenté par le Pack Gold, incluant l'Internet 4G en illimité, le 35 chaînes TV à 189 milliards seulement, le box Wi-Fi et le décodeur sont offerts. Blue Line. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavo.